Azeno makasikany infano tanterana teny amin'ny fitsarana tampony ny fianana azay nataon'ireo solotena ny antenina mirapirenena eo anivony HCG na ny fitsarana tompona ndraiky mpanjakana ambony raha ny fantatra moa dia antota taratasy 17 no voarainy ity fitsarana ity hatramin'ny tsanganany tamin'ny taona 1800 vola ravoavy sy tsiry rakotarson Amisa fitombifolo ny antota taratasy voarainy eo anivony HCG ny taona 1800 ny jorony sy ny taona 1800 lasa teo amin'ireo antota taratasy no raisiny ity fitsarana tompona ndraiky mpanjakana ambony ity dia 20 nalefa eo anivony antenimierampirenena nihitra tato amin'ny haute cour de justice zany tamin'ny taona lasa iny a nisy 15 izy dia tamin'ny 2018 vao nitsanganany moa nisy anakiroa zany tsy mbola vita noho ny dossier mbola misy tsitomombana dia raha tambatra zany zay dossier anaky tamin'ny taona 1800 sy tamin'ny 1800 iny dia nisy 17 eo zany ny dossier ny traité ny haute cour de justice teo anivo ny fampanaovana ambony zany dia raha fipetraky ireo dossier ireo a nisy 20 amireo zany no hita hoe azony raisina dia nalefa any amin'ny assemblée nationale anaovanyrareo ijerevany azy raha ohatra hoe azo atao hoe manenjika an'le olona feny hoe fepetra hoe nenjehana an'le olona sa tsy azo a iny moa anydrareo iny misy 20 zany izy ny lasany a dia hompiandrasana an'izay zany izay zao dia misy anankiray indraiky io sa tsy nafeny fepetra zany dia tsy azo ny raisina dia tonga izy zany dia nijanona teo dia misy anankiray indray a tsy fahefan'ny haute cour de justice ilay izy dia tonga dia nalefa any amin'ny fitsarana mahefa amin'ny ambaratonga voalohany zany na droit commun dia misy anankitelo zany a no mbola andrasana zany ny traité anazy zay moa 17 zany amin'ireo raharaha 20 lasa iny anivon'ny antenimierampirenena dia mahakasika kolikoly fanaparam-pahefana sy fanaparam-pahefana nataona tompona ndraiky mpanjakana teo aloha araka ny voalazany lalàna hoe présidentn'ny assemblée nationale na présidentn'ny sénat na chef de gouvernement na membre du gouvernement na présidentn'ny HCC zay no justiciablen'ny HCC zay na tsaraina ty amin'ny haute cour de justice ankoatran'ny filohan'ny repoblika moa zany raha ohatra hoe misy zany zay zany no dossier alefa ho tsaraina ty amin'ny fitsarana hafa tsy afaka nonona olona aloha tsika ialana tsy be dia be satria tsy azo hiatao zay amin'la présomption d'innocence sy secret de l'information fa mazava azo fa tsy maintsy ray amin'la voatonona teo la izy amin'ny dossier sasany mety olona anankiroa sasany olona anankiray tompona ndraiky lehibe anankiray tamin'ny fotoanandro mariana koa moa fa le olona raha enjehana izy a tsy maintsy mifandraika tamin'la andraikitra ny tanany tamina tompona andraikitra azy a le heloko any enjehana azy zay zo azo oentina ty amin'ny fitsarana hafa misy ifandraisany le heloko zay le hiampangana azy zany na nyenjehana azy a tsy maintsy mifandraika amin'la andraikitra zay nytazonina raha ministra izy ohatra dia tsy maintsy tamin'ny fotoanana ministra azy ary misy ifandraisana amin'ny asany maha ministra azy le heloko anenjehana azy zay izy vao misy ny corruption amin'ny sasany misy favoritisme abus de fonction ohatrohatran'izay no petsaka raha ny zava-misy atreto dia tsy mbola nisy ny tompona andraikitra ambony no tsaraina ary nahazo sazy teo anivon'ny HCG hatramin'ny jorony ity fitsarana ity ny taona 1800 raha ny fanazavana dia miankina tanteraka amin'ny antenimierampirenena no hahafahany eo anivon'ny HCG manohy ny fanadiadiana ary miasara ihany koa ireo raharaha 20 efa nampitaina any amin'n'ity andrim-panjakana ity ny tondrana azy eo amin'ny fitsarana azy zany a miakina be dia be amin'ny fanafaingana ny antenimierampirenena andraharaha any aminy ireo dossier 20 izay lasany amin'ireo a dia miandry ny fotoam-pivoriany zareo
ordinaire moa filaza azy ny zany a any mois de mai any zany zareo vao hijery andreo dossier ireo a anao izay fombafomba paikadiny zareo any a zay zahay vao miandry ny iverenany dossier aty aminay rehefa tafaverina aty aminay ny dossier a tsy tonga dia tsaraina akory fa tsy maintsy mandalo famotorana tsy maintsy mandalo ny ataonay hoe chambre d'instruction na de efa nisy aza famotorana tany aloha tany a na nataon'ny sampandraharaha samihafa fa io tsy maintsy mandalo amin'ny famotorana ato amin'ny asisy vita ny famotorana zay vao mandeha fitsarana zany le rarany ny laza aminareo hoe oviana sarotra be le maminafinana azy fa ny zavatra fantatra zany de zay hoe mbola miandry ny fotoam-pivoriany antenera pirenena aloha zay zareo vao andika an'le dossier lasany nambarany teo anivo ny HCG fa mandray hatrany ny fitarainana izy ireo misy ny avy amin'ny Bianco ary ny inspection générale de l'état izy ireo nambarany teo anivo ny HCG fa azon'olo tsotra atao ihany koa ny mitory tompony raikitra ambony izay nanao fahadisoana tamin'ny fitantanany andrim-panjakana na ministra iray marina fa notanterahana androany sy ateny amin'ny fitsarana tampony ny fiainanana nataondrosolotena ny antemerampirenena eo anivo ny HCG de Jean Bosco Rivotina députen'ny Lalangina Idéalson députen'ny Ampanyandrefana azapikambana raikitra ao amin'ny HCG niaraka tamin'ireo depute mpisolo toerana azy ireo dia Yasmira Leticia Mamzara deputen'ny Besalampy sy ny deputen'ny Boriboritany fahatelo aina Arafeny Manantsoa.